Karolasy e! Asarokila, Karolasy. Oi baba. Azafady edy nama avy atao ity. Ya, andrasa Faby. Ya. Ah, nankory baba? Eh, zay boka misy koragna hely ambarako aminao zalahy ke. Satria koragna zany fa ela be raha zegny. Tamizay mbola zaza tebaka zany mikasiky ma tsabory raha volaniko aminao zany. Ah. Tamizany zay mbola zaza, izy ma tsabory io fa madirango hela izy tsy azo navogna raha maloto amity. Ke de tamizany dadilahinay nagnano zay tamizany. Ke ny raha azo tonony tato ato zany fa nisy fivoany be zany fivoaragna anare tanora vahizo. Ke zay io moa misy tanimboagna soa fogna misy olo avy avy agny na anareo mihitsy zany mba tiako zegny ajanareo zany le fahadiovagna fa tsabory tsy azo anavagna raha maloto amizay. Juste mangala rano fo giahiny. Isehagna mangala mandeha roa an-tanety agny miseky aminazy fa tsy mivarigna agnatin'ny matsabory. Ke zany zalahy aza atao ndeha mivarina akesako agny. Tsao foagna misy olo mijibajiba amizay, misy vahiny avy afarako avy agny. Volagno fa maty e, tsy mandefitry rano i. Avy any fosiko mba avy any valagnaretigny, hitan'ny dokotera valagnaretigny e. Avy amy raha io fo zany. Avy any mahatonga valagnaretigny tatitaty tsy hitan'ny dokotera. Avy amy heloka matsabory fo avy any vy. Aza misangisangy zanako e! Ke aiza ma zava-kerana igny teo e? Wa, zigny se ma tsy natana mba nondigna anah tarô Mbola izy natana akao. Oa, tsy hitako de ma izy tao. Ke za enda e! Ya, misaotra edy aminjany papa, arahigny raha koragninazy zany. Ambila ato ato mbô hitantandrigny hely aminazy io sady nanenenagna namagna sasany ndray koa amizio. Ya, afaka herignandro za tô mipody. Ah, ty mo raha hijogno akagny lasy ty mo nahi papa. Akory ma tady lah, afa tsy mba manady, tsy maintsy midogna fo. Afaka maso je fangalagna tompoko agny, vory tompoko. Za tô mitaka midoko agny fô. Edanika. E ora tsara tsara zalahy e. Ya ô, aa, izy kô misy tsisitsisy raha tandriky mbô mandalo aminao aka ambany akagny. Ya, mindesa kabaka zalahy fa enao kabaka tô sasatra amitsika tô e. Ya, za ko mandeha bazary vanga kabaka anà. Ia, tsara tsara e, vonanto vonagna vonanto agny. Ino moa raha nivolagnin'i papa te karaha hela nare tarô nikoragna? Ehe, izy te boka nenagna raha mikasiky fadiagna amin'ny amy matsabôro rô fôgna. Izy boka zare ôlo talôha mahay raha mikasiky rano io. Ke antsika moa ôlo tavy afara tô mbola tsy de mahay izy io, ke nagnambarambarà fombafomba raha tsy manjary atao aminazy io volagniny te. Resaka fady atao aminazy igny. Ke nivolagniny mbô hitandrigny zany antsika aminazy io fa sao de fogna mampisy aretigny zany tena grave e volagniny. Ke mbô volagnina namana zany akagny sao de mandeha misekiseky arô tsy mety zany e. Eh za kony gaga mahita olo vahiny aby reo mandeha manasa rô mindainday lamba manasa am rano io rô. Oa! Ary ke tsy volagnina zare mandeha manasa rô zany, hitanà raha fa fady tsy manjary anasagna zany ke mbola zahavana fa zare mandeha rô. Antegna kony minenagna zare moa zare olo merignologna tsy eo anjare raha volagnitegna. Izy koa magnaniboka tonga de mandehana am papa tô na aminy anagnazigny. Papa moa tompony matsabory zany. Izy boka raha mipetraka am matsabory boka mitsangana aminazy igny, zany mahatonga izy mahay ho mifehy raha io. Aô, volagniny zare manomboka lagniny niany zany. Ary ndà basy za hangala rano anasako lamba tô efa za hireraka hangala rano arô o. Oa zalah, andry matsagna be zany zalah ke, anah reraka nino ake koa, anah olo tsary nisy firy raha natà ty ke efa reraka. Andraso basy ndeha laiky zany e. Aô, anah malakilaky e, môtô niany tsy ho maiky, tsisy lamba sikinigny anah mandeha. Ary efa hainah môtô trandro be lagnina aketo, arakaraka ny mampatsagna handro no mampagneriky azy. Ehe, zany ndraiky baka raha fa haiky rehetra efa ela zany, za tsy raha olo vahiny aketo. Ya, anah mbeloko akeo e, za ndeha angala rano zany. Aô, ary mbô nigadranah mô tragno ao mpapa ka. Ehe, za mipody avy mangala rano fogna za magnagadra azy. Ya. Ary mbô aiza moa bassin amin'ny tanàgna tô fanasagna e? Oa, antsika madame monsieur vaky loha zany edy e! Anao aza aza mieritreritra karaha zany fa za tena zay niboaka tarô nahita matsabory be zay mahiditra tagnareo ho madi zay mety hinasagna zay mety fanasanareo lahy ty, antsika tsy mila magnontany tompon-tanàgna eky. Mbô fa hitanà nanasan'ôlo ndraiky tarô? Izy tsy hitako fa fahitako azy ndraiky efa-draha mety hanasagna izy e, satria madi bôka matsabory zany ka. Zao izy Bernard e, mpivahiny antsika amy tanàgna tô, mbô hainà ndraiky mô fadin'ny matsabory zany eka antsika andeha hinasanasa rô fôgna. Eh, avy anao madame Odeh e, avy ndraiky nafinoanao raha fahafahatany zany. Zany tsy raha tokony hagnanjany fa tsika andeha fogna, matoa izy madio be karaha zay dikan'izany mety raha tokony hanasagna raha maloto ah. Ary mbola lavitra aketo moa zany? Aa fa tsy lavitra zany madame, hitanao olo milaza zerikanina be igny? E miboaka amy tany misy zo akagny tany misy matsabory zany. Zany boka problème nay are vahiny tsara miboaboaka tsy mahita fandehandraha fa tsy lavitra zany sao haiky nazy fa kamo anazy ka. Mbô hainao e, kamo. Za bôka Belanina aketo nintsy ny andro ndraiky jôfo mipôtaka ave malaza misy parasy, zany le mahakamo za hiboaka. Eh zany de ko raha misy aketo ah namanao vazatra eh, toraka mitovy intsoy akay de antsika tô ny hitady eh, ary atao ny ahitagna asa tsy maintsy magnano zatra fogna igny. Oui, izy tô mora geda be magnano tô matsabory tô, tsy ndraiky misy voay eky raha magnano tô ya. Eha, anao zalahy madamo mikapokapoka anah zalahy eh! Ha zalahy, zany za tagnaty eritreritra resaka raha magnanjany, io tsy voay zany fa raha diantsika fô ndeha ta. Raha mahagaga zah amin'izy tô kony vadiko eh! Olo jiaby re tsisy manasa aketo, tsika fô ndeha nasa aketo, tsy ty tanà zare mandeha mangala rano, mangala rano amy sio ve mody, atsika ndraiky ndeha nasa aketo. Ah zalahy, Akamoagnan-dre mahatonga zany, zay tsy tia manasa antegna-ndrano fa minday rano amy sio, minday rano amy jerikany manasa an-tragno. Antsika tsy antsika anie tsy mitody tany fa avy agny, antsika olo avy Antsohihy agny, zatra mamasa antegna-ndrano, zare zatra manasa an-tokotany. Antsika tsy vaky loha zany fa antsika mila manasa fogna. Direct mitôbaka govety ambony lohanay. Ya tô. Ah, mbô ndraiky ndeha dabolina avy tagny ndraiky. Ehe, efa tsy nahatsiaro zany. Ary zy mô amy tany may be ke tô tsika tô hanasa? Eh, tsy tena mihodiny raha io minintsinintsy ake. Avilary lambahoany eh, avilary lambahoany fa za tsy tiako mipetraka fôtaka be magnatô. Oui, maromaro sasany sika tô niany. Ah, ya, tegna maro izy tô eh. Fa mampandeha eritreritry naka ndraiky madamo. Mbô ndraiky namena nono zaza aloha ka tsika handeha tatô. Oa, tsy hitana aloha ka tsika andeha izy nameko nono jusqu'à izy nandry tay. He, sao debaka hela vita sasantsika manjary tinagna ka zaza manjary mihafatrafatra, manjary homboka ako mpagnapotsika ihany tô. Hafa ny nono izy ta. Ah. Eh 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 ramose, tsy anareo moa rano tsy mahazo anasagna, ino koa raha hitanareo aky? Ah, ino raha volagna ramose? Ah. Tô tsy manjary anasagna ho zao. Salama aloha ana. Salama. Are moa raha olo vahiny sa raha olo avy aiza? Ya, zay vahiny fô ndeha nasa raha dianay andrano atao nanakory? Tsy regninareo moa raha tô tsy manjary anasagna ho zao, sa re mitadino reo? Ramose zany hagnabo vavanahy zany, ino moa ve nikoragnanahy zany e? Eh afa izy fa zany, rano tô tsy manjary anasagna. Izy koa re te hanasa na hiseky, aleleareo magnova agnatin'ny seau indesinareo antragno fa aketo tsy manjary anavogna maloto am rano aketo. Oa ramose, ke tsy haiko baka porofo mankambara fa eto tsy mety anasagna. Tegna tsy mazava aminah kle, tegna marigny. Za marigny vahiny fa za zay bribena am saigny raha karaha zany fa tegna tsy marigny aminakahy tegna marigny zany. Anah moa ramose o avy avy aiza moa anah io? Zay avy Antsohihy. Hitanao ramose, ko raha ambarako anah tsotra hely fôgna. Zay tô tena nagnontany olo maventy gedageda anao fa atao zany misy tegnan-drano hozy izy. Izy tsy nivôlagna hoe tsy mety anasagna e, hitany tsara be zay ndeha goventy nagnatô fa hainy tokony hainy fa zay ndeha nasa. Nagnino tsy nandrava zay tamizany? Dikan'izay anao io olo tendrebireby zay fa zay atao olo azankilifahinao e. Zany boka mety olo mbola tsy mahay fombafomban-drano tô. Zay anie olo tena fa mahay izy tô e, satria zay olo fa tsy hanaigny teto. Haza. Matoa izy ingahy olo fôsy loha be nagnanjay haiko fa tô mitabelagna teto. Zay ingahy mazaka ze raha tokony mizaka eto fa zay zanahary nagagno hely magnani. Aa ary za basy miala za izy koa misy raha mahazo areo eh! Izy koa tsy rahanareo teninakahy zany. Tsy haiko zany aloha tsy raharahanay eh! Zay toa hanasa anah ndriky izy koa ampy zay afaka mitaha zay fa tsy tondre maro sasany ato ndry. Tsy efa raha nivolaniko taminah izay misy fady tanagna tô zahanah te hignanognano fô. Ke na zany hiombon-kevitry amingahy ty zany. Atsika kony tsy mipetraka aketo fa tsika vahiny eh. Ekeko ny zany madame eh. Aiza ho aiza moa finoagna anah manoloagna raha karaha zany eh? An? Aky fa atsika vahiny tsy mitovy amintsika antsohihy akagny Belanagna tokony eh. Ary izy amizany lamban'ny zanakatsika koa hisasagna aketo. Zanako rô tsy tiako harary amizany eh. Aha, tsy marigny zany fa mila sagna eto lamba jiaby. Mbola lamba zaza maloto re sagna keby jiaby. Alogno agnaty matsabôry lahy ty zavako raha tany kedy. Wa zala papany eh. Rano tokony higahin'ologno eh. Izy koa tsy mety anah basy zany, angalà agnaty kovety de alognoso amin'ny saosy matsabory avy ake ary ao amin'ny sisiny akeo i raha maloto agnatin'ny lamba regny. Zanako koa marary za tsy miala aminà. Afaho lay lamba ao fa hiandro etoa antika. Hum sady za niany tegna isaiko marigny ary hitako izy ndre tegna madio. Hum hiandro etoa antika afaho lamba ao fa itika hinana tonga de mijoroboka sady ty rano toy malio manahaky rano amy ay a Toliara agny. Ary a Belagna aketo mbô mafana karaha malaza manintsy. Oa izany tsy magnino fa indao tika hiandro. Ary aleo basy e. Ary a Toliara akagny moa mbô madio be karaha tô rano akagny. Ooh la plage soa ty amy ay agny le vata feno fasika ty magnodidigny azy tsisy raha hafa. Ma za ngia mbola andeha aminareo akagny e. Humm sady za anao mandeha mba ndesiko ka ary ho amiko agny antofiko ty frais ao fa tsy magnino. Ary mbola maro mô vatrona tavela ka. Inogny bageda e? Eeh. Eeh mbô maro zay mbô mahampy roa gony. Za boka mbola fisambako nivatro tato tamza nindesina azy ey. Aiha mitoboko antsohihy ao moa tsy mba mandeha Bealagnana atoy. Aha, za ngia tsy ary mandeha aketo Belagna aketo fa mandeha Befandriagna fô za aveke efa mipody edy. Ezao. Humm. Afaho gedra mba ao karaha mbo mitoboka avao riha. Tsy hitanao izaho milagno henaniky io. Ma rano tokony mbola tsy haintsika aby raha agnatin'izy tô tsika tô fa misekiseky akato aby. Toy tsisy biby zao ty tsy mba treanao ty rano mangatsakatsaky malio toy. Andraso basy za angala lambako. Tsy mba hisagnao ty ndaty manasa lamba ty ho agny ndroa. Ah hitako edy izy rô. Ndaty fivaliany. Avia midira amiko atoy riha. Za nge tsy andeha aminao akagny fa laligny loatra za io kony tsy mahay milomagno e. Avia fa ampianariko milomagno riha. Za nge sao dia setrokinao akao e. Aha sady tsika hisoma tsikakakaka. Avia tika izaho hijibika karao raho e. Hum aza tsipazana raha nge volonakahy fa halako izy legna e. Aha io tsy legnako. Enteo bara fa hijibika e. Anah ihany ko tsy miboaka akagny ekeky. Eo tsisy raha tsy miboaka zao. Za ange karaha kibina mangidy kony izy io e. Akory. He! Azovy ne antsika ny bavorany amin'ny tsabory. Roa ange misy entila, roa ange hava e. Masantoka. He! Ary toa mahona vaiza. Nanao akory aho? Aza baiky mandeha atoy ry fa izahay tsy misikigna e. Ehe! I fady, fady, fady midibika amin'ny rano misiky kely. Ino moa antony izy toa fadisehagna e? Efa zary aho zay mbola zaza zany fa fady edy rano i. Ary eto ndray tsy mahazo mbavy amin'ny tany misy anay agny e. Hitondra masantoka aminay ho ato. A miala tsy teo ry fa hiakatra izahay. Ino ko nareo? Ino? Volagno aminy ndray fa tsy hay ty raha volagniko a. Andiaso fa zay ve ke miakatra. Miakara amizay boka za mivolagna zay zany boka miakara. Oy. Ary enà boka miala ke fa manjary hitanao amizay boka zay. Nde nde za todika izy lala atsimo agny. Nde. Ataovy. Mba rangahy gegy kay ty agny fa rano manao akory zao io Akory? Mbola tsy hiakatra. Za ko mitodika. Mbô tsy vita ty zaka tahay. Mbô io areo malakilaky mivoa fa fady midoko ka hela. Ô zala. Fady miseky. Ndreo hitodika ndraiky za. Ana tonga ilay ty lambahoaniko roagny. Tonga Nina. Ino ma problème mitohy rangahy e? Za raha ambarako aminareo ry vavy io e. Eh. Za tompon'ny tanàna to. Ry nareo zany? Eh, lehy tompo ery nanao ko. Ambarako anareo tsara raha mikasiky rano matsabory. I matsabory io fady anaovagna raha maloto. Ry nareo zany? Rey aiza? Fady seha. Rehefa ty giaka mangala rano akao fa avy eo mody agny miseky manasa lamba. Ry nareo zany? Eh, rehinay rangahy, alefaso avao re hagnao fa maharey izahay. Zay. Kay dikan'izany nareo zikeo efa mandeha fa efa manota fady areo io eh! Ary hoe maty are maty are resaka volaniko aminareo zany. Eh, izy io mararaha hoy izao. Eka mandehana aminjay riha fa mbô himpoly hiandro ndraiky zahay eh. Ah, riha, riha ntovy. Volagno fa tsy hay. Ndao ekena mandeha fa zay veke mbola hipody hiseky ndraiky. Ya, fa marinareo eto zany. Andeha za. Antilahy fa azony retour d'âge nge tsika tsy mino zegny aloha tsika hiseky ndraiky eh. Hum, atorako mberoa ty lambahoaniko toy fa mbô hijibiky ndraiky raho. Karaho ndraiky raho eh. Manabataba concentration n'olo fô. Ampianaro milomagno amizay nge zah eh. Hum, ndao ary. Sady tika lay hangala sary eh. Soa ty plage toa. Hanao selfie lasty. Ô, ino ma raha ataonao anatin'ny alan'ny goavy iny? Hay, za marary kibo zokinakay e. Ha, laolo ty laolo. Ino ma tsy nandehananao tamin'ny chambre nipetrahantsika tao koa iny? Anao magnano jangoany anaty gavin'olo io. Ela loatra manko andeha any. Azonao? Za afa tsy digniko raha ty ato fa mipitipitika nenty. Azonao? Ay basy anao malakilaky fa za sakafo tonga defa hilogna agnaty matsabory ty kamy e. Ya ya za tsy ela. Ha! Za mieritreritra be lalina ty manintsy net nefa raha ty karaha mafana ndraiky refa refa sara karaha ty. Ah! Tsy! Terre zay tonga de hilona anaty matsabory ty kamy e. Hama laolo e! Savony anaty paosin'i laolo zany ry lahy io. Hola Scott e! Anaty paosinao any ma savony sa karakory? Hay! Lahy ty, ty kavositra. Aty izy laolo e! Andraso avy. Ay, ewa. Za mandigny anao boaka any za tô zay vao mihosotra savony fa za ndraiky aloha lonalona anaty matsabory ty tsainga e. Ha! Oh laolo ça va anaty matsabory ty ato manitsinitsy lenta e. Hay za laolo to de mi-plonge agnivo ry zaho azinao. Ah! Tsy lotolotona avy any laolo ty to de alogna anaty rano ty ato. Ah! Tsy. Ndana tsaiky ma anao mandeha misisisiny any tsainga e. Ah! Andraso basy zaho andeha loloha kary. Ha! Ty izy koa atao fampitahagna ndraiky karaha village nay teto eh. Asa ino anaran'i Matsabory ty? Tavo chérie valin ty daoko mangatsakatsaka agnarany ty zaho mijiboka amity karaha miseky amin'ny plage-ntsika iny azonao. Hay, ty ne plage am-paradisa zany eh. Donc tsisy karaha ty koa donc ambony tany eto. Fa ty tsy madigny grand pavois za miteny aminanao. Tsisy problème grand pavois ne refa fety mangala olo eh. Fa eto ty ty donc tsy mangala olo Matsabory ty. Ty tsy raha ranomasy. Hay ty tsy raha mampavozo antsika amity zokiny anakay azonao. Oh hay va savony zany tsy nalatsaka anao am vodiny gaviny nandehananao tagny zany? Nariny laolo ty koa savony oh ndao ampodiano any ma savony zany eh! Ah savony fa kely ka reny mbola arinao koa. Tss ah laolo ty neny magnamerde anao. Tss laolo ty mandany fotoana nenty laolo ty varotra tsika zao tsisy miamby any. Ke zda ma tsa mba nirarana olo ma jerijery zda ao laolo ty. Aa tonga de nofonosiko sachet foana fa sode hainao olo mivarivarotra fotsiny eo katramondro eo tsika de ino raha ataontsika bokeo. Ay andraso basy zany ja ja savony zany e znao. Ay malakilaky ianao e. Za tsy ela. Oy! Madio nety rano ty e. Ino raha fotsifotsy anaty rano any iny? Nazoko raha ty kama ty izy. Hay! Atsipazo aminakahy ty ma raha io e. Ty. Ay kiasy! Ha! Za to de plan za laolo. Voan'ny vato ao lohanao vaky anaty rano ato fa attention anao e. Anao moa tsy mahay milomano. Ha! Aleonao plonge boaka any boko anontaniako ivolagnako raha zany. Ay ty tsy mpafery amintsika agny ty. Ha! Hay! Karaha zany mba regninao manitsinitsy. Hay! Hitako net vato ambany tany ty ato osinao. Anao aza mandeha lavitra loatra laolo ty fa anao dobo any anao tsy hainao raha anaty rano ty na misy voay ty na misy lolon-drano anao maty eto. Jereo na tagnako laolo tsy hita za mitsipoka am rano ty. Oh oh anao mipodipodiana laolo ty fa hein. Oh oh letsy côté! Oh letsy côté! Da koko da oh laolo ty ah. Anao laolo ty misomongara anao mipodiana anao fa anao maty aty anao za tsy mba tonga fatinao mandeha Majunga agny. Hay! Oh, ty savony fa za fa za fa hiala zaho ay. Hay anao ma fa izy? Ah, za fa hiala za, za mandigny anao an-tanety ary ay. Hay andraso za handrogodrogotra haingo kely tsielatsiela ty laolo. Ino ma mampijery ny matoa lahy ry iny? Hay, za koa mba gaga anie ay. Izy amin'iny mangelana anay ty masonazy e. Ola ola e! Tsy gardienne matsabory ty ndraiky io i lehilahy io? Ah! Natahorako ah andraso aho hiakatra e! Oh anao miakara anao elantsika eto fa sao dia nahirana antsika kabary ty. Ah eto tsisy miala andraso antsika izy e! Ah tsika hiala tsika fa tsika anie laolo vahiny e! Oh sikino malaky kilaotinao ma! Ah tsy tafisiko ity koa zaho andraso e! Zay! Oh oh telephone tavela ary laolo ty laolo fa dininy jiaby raha jiaby amin'ny aigninazy e! Anah ma asa break mandeha malakilaky be magnan'io aizinao. Oh aleo tsika fa manaraka anie matoa elah io e! Ah ny anko havahava to de amiako marary izy niany, atsika aloha aloha manaraka atsika matin'aly to mite miseky eto azonao. Ah donc marina raha volagnina zany laolo satria. Misy gardien raha aty. Zay mitsy boko. Bon tsika hiala laolo. Ah hialantsika eto e. Tegna miala tsiny aminao e zaha ko niboaka aminao amin'ny andro haligny. Fa tegna fa nampagno tsy tantinay mitsy raha tany vahiny voa avy am tanagna tô e, zahay mitsy ko tendre. Mahagaga za baka ambony zany tanà mitsy efa mitady magnakôta manimba hasinay. Sa zanakanà mitady alaiko voalohany koa tsy volagninà ôlogno re? Taitra, mora, ino ka amin'io? Zako zalahy, fa volagniko zareo aminazy. Moaka ry soa, moaka ry soa e! Azafady e! Moaka ry mofo, 2000 ato. Oay zalahy, ino ko moa fanampitavagna torimaso andro aligny be toy zany? Avy raha volagniko e, avy raha volagniko. Ino moa raha volagninà zany? Nisy olo magnano nanasa lamba ao tamin'ny rano teo niany, nisy olo niseky. Humm moa, niany misy olo aroa fivadiany zay hitako tarô niany ndeha lamba govety araiky lamban-jaza nisasagna. Tadidy zah na zah zay nagnonofy zah taitry. Ho avy zala zareo e, ho avy ratsy zareo a. Ino moa izy io ho avy oa ka? Zareo matsabory zareo tamin'ny matsabory, hepaka kôta. Lotoviny isan'andro tsy dignin-jareo e, hangala hôlo zany zareo e, anareo mitandrema ato ato e. Volagny vadinà. Ary aminà mihitsy ny volagniny, halanay zanakanao eo zare. Humm moa za lasteo moa izay laigny papa. Za nahatezitra azy eto teo ty makakalmaseo za taminao e. Humm za nefa amin'ny anagn'ôlo am mandeha am rano io aka fa tsy mety eo an'ôlogno e. Anà lika nisy fagnahy anà fa nà kôfa fagnahy tsy mahoaka e. Oay. Za nefa tsary mandeha miseky irô hoe. Afa mangala rano ry figiahigny fogna tagny anareo avy aminjay za fa nenagna tam vinantinao io. Aza mandeha miseky ireo e! Afa ologno fô volagninay ôrô fa zay tsary mandeha miseky ka. Ary vahiny reny ka volagninà na ko mahita zare miseky ireo ma ohatra. Wah! Zah tô minenagna zare ôrô fa tsy ao anjareo zah, diso fô antegna minenagna. Ohatra lah, zah ka tsary hita raha mahamendra magnatô fa masa tokony eny loatra ndesin'ny vahiny reo am-tanàna atô zalah. Wah! Avitrika ny zah zalah. Ary izy io zah fô kotikotehizareo am'zy. Hevitra zah mandrisika amin'ny aligny tamitabanjareo. Oa zalah. Ary zy moa izy koa magnanjany basy na ino na tsy matoky arô fa reo tsy maraindraigny jusque andro aly mandingo olo mandeha mizeky arô. Ma, za vao tsy doka reo, za antamagna anah roa, ny vola fô tako fô za tsy doka reo e, talignano, ambilaza iny misy mataraiky eky oe aoa. Satria boka zy zay helihely tô minenagna ologno akeo tsisy ao anjare va vahiny aby re mandeha miseky arô tsy ao anjare by raha koragninay. Ehe, foragnandraha re boka izy, ambilà oe zare, atao reo tsy vola ambilà oe ke ahe. Ary izy koa magnania za tena diska hinenagna olo rô e, de lany boka pilinakahy hinenagna zareo aka. Midôha edy e, e mahita azy e, za rô andohalo e. Oh madame, oh madame, aty rô ja andia hiboaka fa za zany tena tsy mahatokana. Ary alô za sady za io kony amboapototra koa za hitanà io e. Ary sokafy bôka an-tragno i. Ya, anjaso sokafy. Efa ndesinà matôrsa igny? Ia, fa aminakahy. Ao. Ary ino moa raha novolagnin'i papa taminà tagny manabataba torimaso anah igny? Ehe, Zita baka mety nazon'ny nofy baka tompony Matsabory hitady ny baka taminazy igny. Hoe nenagna hoe tsy haiko hoe vo maro zany olo mandeha miseky amin'ny rano aka zany nay fôntry nay fôntry avy aminjay sady mandoto zo aka zany koa. Komansy tsy de dignin'ny raha io loatra zany. Sy mô zany. Oa sery ô! Hitanà moa vaiavy amoron-drano irô? Eh aiza? Izy amoron-drano moa za matahotro e! Hum, ary tena marigny. Mbô zovy ko rô ihany. Eh za tsy mahay raha magnandrô e! Mpindia torche edy zirô akagny zavantsika azy. May ndray he za tô tsy ety mpindy torche io e, olo tsy haiko andia pindipindiko fô i tô entana hagnano azy. Ary anjaso bôsa anaovako azy. Azô ma rô ihany. Ô, azô ma nao ô. Aviafo ka re. Aviafo re. Mo, anao azôvy za, azôvy anà. Hitanao e, mety angala ôlogno zahay noho ny fahotanareo am rano to, mety enà zany ôlo halaiko voalohany. Ma, iagnandraha rao raha magnan'io e, tsika tô hihitriky an-tragno e, atao agnatin'ny seau feky raha tô e, andaha. Moa, aleo lasy tsika izy ro ndre magnantogno lasy ty. Oa, karaha tsy valianare, aa mifankahita tsika manomboky niany. Maty tsika zy manomboka lagny madamo e. Ary gadra malakilaky boaka an-tragno fa tsika mbola minenanenagna ake foana. Ya magnagadra azy baka zany re. Amboriko rô zay hitanà io. Karaha za zany ndraiky baka halehan'ny volagniny taroa. Hitanao se, anà mahay komandy bazary e, ataovy ataovy magnatao kona kabaka antsika fa tiako rô tô tena nasiro marina izy tô ndreo. Ia, sady fa haiko raha tianà vadiko. Sady e Belagna aketo kony môra drakidraky e. Zany rô tegna tsapako aloha e, izy koa resaka voromborogno, gisa, drakidraky, tegna masiro loha aketo e. Amahay ndreky aloha tegna ia, atao drakidraky koa e, ataovy drakidraky fa amin'ny magnaraka aminjay ndraiky tata gisa satria gisa eto le môra. 1500 vatany gisy be hehe eh. Tegna tsy haidako raha atao azy eh. Fiafaragnantsika tô empaka vorogno eky eh. Zany arôniko rô kapila re fô za zany rô fa midoro fa tsika tô andohandry eh. Ya, ya sady andro io fa mifôlo aligny. Ambaiso izy eo hôroko malakilaky antsika andohandry. Ah, oza ndriky madame? Karaha zay moa zaza? Izy ambony akagny amin'ny tany fandriantsika. Mbô maregny raha regniky ndriky anaka. Ino moa raha regninaka? Karaha misy zaza mitomany ndriky an-tany igny. Ma, ndaro zahavo zanako e. Ke zany moa regninao sa tsy regninao zaza mitomany zany reo? Regniregniko izy zany. Aleoko nitsika ny zaza zany. Za rô matahotro e. Aleo tsy dika aketo. Oy! Madame ô! Ino? Avy aby kana, avy aby kana. Misy ino? Moa. Zanakasika, zanakasika. Aiza zanako maty za? Io, i an-tany io izy, io izy. Azovy ndeha azy an-tany agny. Oy! Avy aby kanao za, avy aby kanao. Maty zaza niany e. E vaiavy rô, atana ino ke moa zanako e? Zanako izy tô satria ranonay agnabiovanareo lamban'izy tô ake. Ana mora lefaka, zah nitondra izy isy volagna io tsy zanakana zany indeso totona malaky zanako. He madamo, moramora vava fa naniagna sa vao carte mobile naniany, anah hangalatra zaza. He moramora vavanareo sa andesiko manjavona miaraka aminakahy zanakanareo tô. Ma zanako ambilanao e. Moa madamo, i mba zahabaka zany karaha miavavoniko nazy ty, i i tsy ôlogno madamo e, tegna tsy ôlogno. Ary zy tegna tsy ôlogno marigny e, sôran'izy ndre mbô hitanà motroka hilany. Ô madamo, ô madamo, avy eto tony ary tologno za tologno fa tegna matahotra za zany e. Zanako rô tsy mampiasa lohanà. Za boka matahotra za, tegna matahotra kony za e. Indaly avinà zanako. Ho avy avy io, azafady fa avy lako ny zanakanay o. Zao basy izay zaza tô haleky fa izy niany tô ndriky mbola amezako anare zanakanare apetrako ok fa za mipody aveke miaraka aminakahy izy tô haleky ndesiko magnaraka za fa tsy hainareo eky remandreniny fa efa zaza ny remandreniny manomboka hatreo zay fa za handeha. Io amizay bka zaza indalevo malakilaky. Oa! Izaho madamo sy mataoko hoe ndasy ka roa. Oa lala be tô agnarany fô lala zanako niany koa misy raha mahazo azy maty kô na niany e. Ndatsy ka roa zany za tsy mataoko gna hena bodaina raha magnino maty za avy ake. Hum oa! Are lobas. Ah ah sokafo amizay tranoko sokafo amizay. Ya. Zay e metao mekimeky metao dozaka ao. Tô tô. Eh zanako ô zanako ô. Oe oe igny madamo. Ino koa? Igny Ino? Mety raha makilaky anao bisa hoa. Oe maty zaho. Ô le Mapaso! Ouais, karakory moa? Afa maro ko rô lako toaka ato e, anah kara tsy ty miakatra. Ah, igny mbola tsy ampy ray hetsy vidin'ireto. Tanà oto mbola tsy tsy feno rô. Ary anah rô tegna zambera ela fa za ndraiky resaka vitaona e, satria andro tegna fa mantsantsagna. Za mbô sanà le kely. Wa! Raha maro be tô rô. Anangoengoegny zay ko, tsy any manisa zah ny kely. Avy drô na zay ô de haiko fa manisa anah. Ya rô, raha izy koa hagnataony rô le geda roa fô andrabezinareo rô e. Sao de jiaby ataonina aky. Haiko ma raha volagninah zany, le helihely misy ataoniko fa za tsy ataony le geda reto. Ataovy le mavokivoky regny zy. Aza taitra anao. Ya rô. Ary hitanah rô, tandrigneso baka. Anah tokony mandeha amin'ny bararato rô hagny. Hitanah bararato rô. Aiza zany? Rô amin'ny sisiny rô. Ah, ya, izy hitako izy. Anah variagna agnivo ake fô eko rô tsisy le geda e. Amin'ny bararato rô misy le gedageda ngia. Ah, ambilasa andeha rô rô. Zay, mandehana aminjaiko baka anah. Ay. Ary efa commence maro lako reto ha! Reto azahoagna vôla tsara reto sady bonne année ho avy tegna tsara zany bonne année any am tô ary zay tsy raha andeha hody zany belagna aketo zay magnano bonne année nay zany tegna ambiance moa ary maro ça va fa amo regny. Regny niany misy amboariko fogna raiky am regny niany milaza reo ho avy. Hum misy ndaty mikaralaoka hoy ty etoy. Ny tegna marigny, jereo dôko mamintagna. Eeh henteo vao ty raiky roy agny am bararata iagny ndriko. Ary hitanà ngià, maro laka hazondregny ndreo. Asa tsy havily iareo tika hivily naho mandafo iareo e. Aza hividy. Na hotrino ty vily e tika mivily avao. Mbola tsara lelahy e. Mbola tsara mademoiselle. Akory zay. Ehe, ndeha nasa reto zahay. Ah, mety mitsy zany. Manjary anasagna zy. Ah, atotro lambanao e. Ho, maro ty fiany azoareo toa. Ah, tegna maro, teto nangalana izy reo. Zany, nareo tsy mamarotsy am henany eo hivily baka zahay naho mivarotsy nareo. Ah, zay mandafo, tegna mandafo zay. Rô tsy ino eky. Izy reto ndray mandeha amin'ny ambaratonga zany. Misy 8000, misy 9000, le gedageda reto 100000. Ma, anangy akoho angalatse etsy am le gedageda reto. Eh, mangala am 20 000 io raho sady io ty teako. Tegna zay mitsy tsara le gedageda reto. Naho avy eto sady izy io kopoho sao de drandraka avao fa izahay mbo hanasa. Ah ya, tonga de efa kopôko zany izy, anareo vita sasa tonga de efa ameko anareo lakonareo volanah amenareo za. Hum, afaho ty tainy e. Ya, alako tena, aza matahotra. Alô ingahy tsika andeha am vato maventy arô e, arô tsika manasa. Andeha am ty lamilamy roy agny? Ia. Hum, ndao are. Mbola velogno rô! Karakôry le mampaso ô? Mbô za hely amalogno lavabe to, anaty rô veto hely. Eh zero! Tô rô! Ataovy am sisisiny tanety ake boka zero za avekeo magnampy ana amizay. Izy tô atoko rô mavesatse. Oa! Mandeha marindrina am tanety akeo za. Ya, afaka za rô, anampy malakilaky. Oa! Ino ko raha sintonin'i ngiahy rô, tsy ndraiky biby iky zalah, na mintigna biby zalah ngiahy rô eh, maty rô niany. Oa Rakemba, zahavo hely amalogno sintonin'ny lehilahy rô, tsy mety tambitra e! Zavinà mbola manintogna lavagna ny fakolizindreo e! Ho haben-drarava izao, hoy Ndragnahary, io tsy biby avao? Aha, efa tsy hay izy zalah fa tsy hay malogno eky e! Humm sao de angadraraha avao ny azo ireo baka andrano atoa manao amalo. Ndao lay ahorono ty antatika antoa handeha holy tika. Alou de tsy kaoty fa sao de mpandraha aketo. Sady io fangatsy avao raha azo iereo fa tsy tsy amalogno zao. Eto lahilahy ty a. Ahoana? Abakao laognay fa holy zahay e. Ah ya, ty lakonareo efa fa nikopoka izy tony reo. Eh volanakà. Humm toy drala alao ndala io drala agnatin'ny portefeuille raiky aroa. Ah, ty volana ramose. Ya, misaotra. Veloma e! Andeha zahay e! Ya! Ho, ndao tsielatsiela lay hodika tsy ho trano raha etoagna avao e! Aleo zalantsika hilomay eo e! Io niany kony tegna misy raraha mipoaka amy iareo e! Oavay avy reto! Arompela re hely edy zaho am raha toy. Ehe e, zay tô fa hody e! Hum, agny nareo mty mahamay areo fa izahay fa hody. Ah, da mody e! Mbola bino rô! Avy eto baka narô. Ino moa ziro? Karakôry? Raha tokony tsy tiko rô lohan'ny raha toy e. Ola ola. Efa lava kô rô raha indray voasintogna an-tanety tô e. Lohany amin'io tsy mety miboaka. Aza raha fa avy maloto fô am raha ty. Raha malogny loatra rô io rô tsy malogno e. Osy. Alay io moa ka rô. Zahavo baka le miforoporogna faranà re, zahavo izy ndre. Aiza koa aza. Oy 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 biby zalahy e. Ino eky raha magnatô zalahy. Ary jaro tsy nahita ambalogno magnan'io eh! Ambalogno trop couleur i maintigny misy fondragna, misy mena, i rô tsy malogno za tô tsy nita ambalogno magnanjany. Ia rô tegna hafahafa zao raha toy eh! Atsika rô ndeha eh! I kondro fa folo mètre niboaka io eh! Na lôhany amizany mbola tsy ary hita. Zao rô izy eh! Ambla môramôra raha i atsika ndeha. Ah tegna marigny rô zany eh! Ary atsika rô alô eh! Za tsy ary nahita ambalogno trop couleur magnan'io. Raha magnantô tsy ary nany raha raha magnantô io misy raha hafahafa amy rano tô. Tegna tsy ary hitako i. Alô mekimeky baka atsika rô. Za ko fa Anah karaha mbola miagna hagna aky. Za ko fa meke. Akô moa lazay. Eh! Kôfa tsy tianare vatagnanakà ampidiano andrano ka fô aza takarahy. Moa lôfony. Zahay tsy nahefa, mbola hoe na. Aa! Ary mifankahita tsika avela agnapoaka. Moa! Ary henondragno reo quartier ntsika e, maty atsika tô. Moins za rô hifindra e ambilawena. Ois! Ary anah karaha fa nileva rô. Za koro tsy te raha magnan'io e, amaloky nena. Oa! Ary ino koa raha mampilimoe lehilahy roa farany? Asa tsy haiko aby io. Misy ino koa ty baka afara ao nareo milay io? Ehe, zahay raha meky fogna. Milimoe. Ya, veloma re vaiavy e, zay fa izy. Ma, mety misy raha angaha akagny ary antsika toa tsy raha afaka milimoe eo amin'ny lamba mavesatra be to. Eeh, zay mihitsy. Asa i raharaha hay namoha tsampogny raharaha nitaritarihy iereo tao io. Efa haiko edy baka. Zaza tanare saosy e fa ataovy ro mazava fo. Ho, ino zaka mivolagna agnaty kovetiko atoa igny? Tsy namono volagna tegny. Aha, aia ty fahaiako mirehaka io zao. Andraso ajotso aloha ny kovetiko toy hanenteko raha mivolagna atoa igny. Aiza koa misy raha mivolagna agnaty kovety zegny te ho anah fô. Hum, ao mahajotso. Ao hentegna aminjay, avadibadio ty lamba retoa. Eh, tsisy raha mivolagna aby. Ty laoka etoagna e. Asa ty laoka toy mivola. Regninareo moa raha nivolagniko te igny. Mihehy laoka, maty tika agnabo, maty reo aby. Ma, anah ndraiky karaha nilefa. Tsy ndraiky lakonazy mimoehy agnaty kovety to, andraso edy zahavako. Maty zahavako. Oay! Pasio aminakay koa ny lalo cahier io jerevako zaka jiaby lafontsika teo. Cahier-mbola moa zany? Ewa, omeo anakay ty. Aa. Nataonao io volany angady ty rô. Tamin'iny manko za le somary nodinody matinale iny e, namo za tamin'igny e. Tss! Tô de esoriko am karaman'lah ty e. Tena sérieux zany e? Hay! Andeha hitady moana anie dia tsika ty fa tsy andeha hibalabala e. Atsika tany lavitra, atsika be alanana aty fa tsy a Majunga any. Ke le raha anie manafo mila mikirakira am raha ty aizanao. Aa! Esoriko am karamanao ty e. Aa! Aa! Volan'i Mesobe ty nataonao aiza? Za laolo ty le nama za giaka betsa laolo za tsy maintsy migiaka raha raha io e, karoa ny paosinao. Lany io e. He zanjy ty laolo tsisy raha bénéfice azony eky am raha ty. Manino ma anao manao tia raha be karaha ty laolo? Aa na laolo mitaritaraiky eo hoaniko io za tsy saksa raha reo he haligny zaho tsary mihina azonao. Tsy tsy dininy laolo ty neky laolo ho velon-tenantsika anie raha ty fa tsy soma dia tsika ty e. Oh ambelao ma laolo e. Ino? Hitanao? Kiasy famo io. Aiza zany? Ina ino? Andraso saraiky varotra antsika zany araka anazy. Ah, tsy dirako laolo. Nareo ma fa manambady mbola mitsaikitsaiky mitsaiky madiniky reo vao laolo. Ah, izao basy e, rehefa mandeha mahaiza mipodipody foana laolo e. Asina hono zany. Antsika mivarotra dia antsika aty fa tsy mibalabala. Calme anao zao hipody. Ay, donc fa kopy ianao mikoragna anakay zany e. Ya ya. Ay, kiasy basy e, zahay ela foana zay fotsiny raha ambarako anao e. Ok, ça va zany laolo ty fa za ndeha agnaraka izy iny e. Ha! Manafo izy io tena tsy mandinika velon-tena nenty e. Tsy mba dinihin-dreo fiainana ty fa mihasarotra, mbola mandavia to anaty loha. Ha! Lasa ny adala mipody boaka any ameko leçon tsy haiko fa koa mbola karaha ty foana fiainanay ro lahy. Mety fahita tanin'olo ty zay hanao PA aiky donc do Majunga any e. Ary ray aman-dreny amin'io maseka nenty any. Reo amin'io mitelephone vandy vandy toa mena endreo any. Ha! Za fa kajo ndraiky vandivandy am ray aman-dreny ty. Lo zay ma reo iny teo. Ha! Nandeha niakatra amin'ny EPP am Marotamiagna agny nenty ma reo iny. Tsy ndraiky hibalabala am Matsabory agny laolo. Ha! Ndraso jerijereko foana sao de very kapo. Ah! Tena andeha any mihitsy reny e. Ah! Ndraso za hivarotra fa harivariva iny tadiaviko iny. Ary telephone-nazy aminazy any. Hola hola, kiasy mama ty, anjaso zay nitsofoka e. Hola fitia e, hola fitia e. Hay, mama ty ma laolo. Oh e. Hay, mama ty ma mare laolo. Anjaso ma zaho e. Anah donc tsy te saiky am rano vivy. Andraso ma zaho e. Tselatsela anie zany e. Anah koa tia za basy magnaraha fo e, magnaraha za fo. Hola hola, to de bôly mahatriky nenta e. Ary za laolo mbola bôgôsy foana. Karakory ma? Eh ma kapinao ty eh. Zany de saika matsabôry ro hany. Kiasy zany niany eh. Ary atsika miaraka mibalabala any, azonao? Hum. Sady enao ampianariko milomamy to. Za tsy mila ampianarina fa za fa mahay milomamy na na aza ampianariko ko. Hay, zany hoe championnat de Madagascar tam 2020 igny eh. Atsika zao mbola 2019, ke karakory? Wera wera fo zegny anaty lela tombo be laoeky e. Karakory zany moa tsy mety aminao? Lany koa nenao paka ny taolany azonao. Mba moramora malaoekinà lehilahy to hagny e. Hay, ino ma tadiavinao? Soratako aminà ma matsabory io? Hum, sao de mbô anandro anoratako matsabory to e. Za mizaha anandry ene karaha olo vahiny e, zaha nefa tompon-tanàgny, anà kô tia zaho marigny alô tsika miseke matsabory. Ha, miracle la olo mama ty. Anao tiako asinao, basy zaho hanaraka anao any asinao, anao rokotiko asinao. Za fa tsy mila rokotina fa za ndreo mandrokotona. Ha, karaha kere moa ndraiky mama ty laolo e. Ay, tsy koa zany e, alô tsika. Ary alô basy. Mbola tsara savony kina madama? Ia. Eh misy aza. Izy agnaty kovety aka. Ah, sao de baka anah zay baka rô bebe digna anah zay sao de digna ke manjary mandreraka antsika zany. Eh ma olo andeha hinasa savogno apetraka. Za baka fa saika asa aloha na tatato baka aloha karaha magnadingadigna raha de le magnontanintany foagna. Efa ndesiko. Ah, eh ndraiky tavitry olo baka zana jiro. Ia ambesa izy aboaka ao. Izy niantso dogna anah izy koa mandeha amy laligny be kagny. Hoa! Ino ma problème amizany? Za hitanao koa mahay milomagno e! Milomagno fa amboriako zare direct avory an-tanety. Ao ia aboakako basy. Sady reto ny madamo zanaka antsika eto maro tegna maro izy koa reto tombokony jiaby direct mandeha mivarotra antsoigny antsika e! Avidintsika 50 araiky amizay. Aa manjary zany. Ah mba anjarako niko niany manasa lamba ny zanakatsika io. Ia. Avy agnaty bouée telo tao anasako azy. Aa saka velognolognoso ake zagna boaka gisy aby io. Kay savony tsy hitako za aiza tsara be misy. Savogno agnatin'ny kovety ao anaka moa tsy mizaha. Kay raha ataoko zany de mahomby raha atao tsy mahita azy. Oa zaha zaha vao ka fô tritreny lamba re. Ah ia ia izy tô hono eh tô rô mbô misy mbô maloto koa kilaoty araiky tô eh. Sasà fô na tefa ny vôlagna hanasa azy sasà fô. Raha tsy ny zanak'ôlo hafa ny zanak'anà mampalaigny anà hanasa azy. Aiza tô ko ndraiky vitako fô fa za karaha mbô mivôlagna fôgna e. Ary sasà oe. Oa ke aiza moa brosse ka tsy hita za ko rô tegna gaga am raha atanà tô eh tsy place araiky savogno ndraiky brosse. Oa lalahy tokony hagnontany fô tsisy tia hizaha e, zaha vô agnaty kovety eka ô. Kay za boka fa reraka mizaha tsy mahita. Wah! Io rô mampasiaka za ady raha magnan'io ady eh! Tsy tiritireny lamba aby re koa. Ah madame! Mba zaho iny tsara be rano tô. Ya azoko ono edy izy maloto be io. Karaha vetivety karaha izy tatsika mbola voa vidigna karaha mbola nadia ze karaha magnembakembagna be ankama. Izy mety izy nidiran'ny gisy ndraiky drakidraky aby re nampaloto azy karaha io. Aiza mbô i madame o zanaky gisy madinika karaha re ke hampaloto rano geda be tô. Tsy hitanà zare milomaloma be mandoto rano io. Kay zay ndreky le madame tsy faritry misy zare fa maloto fatany jiaby. Zany tsy magnaraha volagna zany e. Fa za hitanà tegna commence lasalasa saigna marigny magnoloagna raha toy e. Kena amizà zy ino raha nampaloto azy ko tsy vorogno. Tsy haiko, tsy haiko boka fa zany ne zany zany mahatonga za magnontany fa tsy mahay e. Ary raha tsapako koa am faritry misy antsika eto fa tegna maloto. Tsy za regny ndreky karaha ohatrako madio. Atsika atao rô hifindra am tany misy leky madiodio e. Ary alou basy bataiko vety reo e. Za inday zaza tô miaraka amin'ny raho andriano tô miaraka am poussette tô. Ya, tsy magnino basy. Ary nagnino ma olo jiaby manasa amin'ny vava amin'ny vavarano ekeo tsy magnino atsika tô tsy mbô nasa ke. Ha! Lôvo! Talignanà zany olo jiaby manasa ke reo ndeha rantsika koa moa? Tsy raha anà io indesin'ny raha io moa fa zaho. Ary enà basy midôha akeo e za tô andeha akagny. Aha, akà tsy manjary anasagna ao za. Ary rano tô ndrendreky tegna maloto marigny e. Mba hitan'azy tô izy tô nahay naloto izy tô i, tegna nahay naloto, asa indra nazy izy tô, ary za rango nazahako ny raha tsy ary nagnania rano tô, asa izy tô hanjary matsabory mena zany eky. Fa tsy hay eky raha magnantô e. Aza la madame. Karaha niova naloto koa rano amintsika tô e. Izy kony tsy haiko raha mampaloto izy, ataoko vôrogno, vôrogno aby regny karaha lôsogno agny, izay naloto koa. Oa zalahy, commence gagagaga za hitanà io fa izy tô rô sasagna aketo fogna e, na magnantô. Mbô hadila mbô fô tsy reto niany. Eh, i madio fô, za koa zindry am partie sasany iny ndreky leo va nadio koa, fa anjokintsika eto fô karaha naloto. Atsika hifindra koa. Ehe, tsika tô rô tsy hifindra e, satria atsika kô mifindra mety hagnaniko am tany mboantsika, fotoagna mandeha. Tsy tsisy raha azonazonao hono mikasika fovagnan-draha magnantô. Zany ko rô tegna fa tsy de mandiniky zany fa ny tanjogno aloha tsika miala avy eto madio lamba jiaby zagny eh. Lamba fotsy reto baka tsy mety hiadia am raha mena be magnano tô eh. Oasa. I mal i madio fogna, i madio fa ata hevitry fa mampadio azy baka. Eh sasagna baka izy tô zahavagna izy hadizany. Eh iza hevitry fa k'zah zegny asa iza fatsiky zah io malavalako matsabory, valavalako fatsiky feky matsabory fa za tsy nefa andany fotoagna hivolagna aminao, hivolagna aminao regny isan'andro, ary hagnano raha igny bôka aminahy fô isan'andro, za avy raha reraka zah e, fa ndraiky zah maty tampoka aketo. Oa! Ary rivotrivotry manakôry loatra moa zany rivotry mafy be zegny zany? Anaka aza mety alôha aby ny tany pitrahanay fa zahay fogna mahavita miaro zany. Fa avoninay rano io avy eo amindregny lotovinay ze ve lasa matsabory mena. Ary koa mbola misy ologno koa mandoto azy miala tsiny zahay fa tegna tsy handefitra eh. Ehe, regny zany e! Misaotra re feky nivolagna zany fa ehe, ia, mahazo mandeha areo io. Ma, lefy vahiny. Amin'ny fomba manakôry ma ma ambony anao ny rano be geda be magnano io lahy. Ehe, mahagaga bôka ny masony e. Zahay io mba tany azo zareo any. Fa izy tsy handefitra zany mahagnino? Hamono ologno? Ehe, izy koa avy aminahy koa za mahatandrigny izy io e. Ça va ny omaly zay zoky be e! Hein! Problème lala izany ry elah tsy mandinoka ho avinay ty am raha ty e! Terre malakilaky elah tsika andeha amoron-drano ary fa tsika mila manasa anie e! Zay nomaly nefa tany e! Tch! Ka nareo nomaly anie taty fa anareo tsisy raha nataonareo fa andeha hiseky avy eo nandavia e! Atsika zeo andeha hanasa satria hainao foana boko week-end ho avy atsika mila mandeha leglizy mivavaka, hainao foana kabariky Zagnahary io tsy atao ambanin-javatra nenty io e! Tsindraiky antsoiko indraiky le olo fa amo iny niany. Oay mbilao any ma kabary famy zany e! Ilao ty fa tsisy tambana vita nenty am kabary famy ty. Za le olo komasy kamo zao resaka fanasagna lamba ty oh! Nagea ma rano iny? Ino? Rano iny tsy eo azaho, eto tranon'olo iny de ry vavarano iny tsy eo la olo raha io e! Hay! Lao ty sao de nisotro toaka andro mantsana koa. Ola olo! Ndraso koa ny kosikosehako masoko, tsy eo le ola e! Hay! Ndraso koa ny. Ama! Justement, ty marina tranon'olo iny de tokotokony teto tsika fanasantsika iny teto teto hein! Ya, boko tary za nale nandeha niboaka iny, azonao? Karaha fa feno akata raha ty. Hala olo! Lasa aiza jiaby rano teo reny leroa? Samy samy antokon-draha nenty laolo raha ty. Tsy mbola vao nomaly ama nareo nandeha ny secte tiny? Hay nomaly e! Zay ndry goty nenty zao lama zany za magnambara anao. De hay basy rano be iny aia? Ah! Za laolo tsy mahery zakany andra aleo baka tsika ndeha hiloloaka ary e, azonao? Andeha hiloloaka ay manao? Zaka jiaby fa hitanao fa maitso jiaby rano ty, ino raha andeha any e? Oay, atsika hopody atsika, aleo tsika angala rano ampovoan-tanàna any foana fa ty tsy tsisy kile ty e. Ke tsy tsapitsapaina ma laolo raha io? Aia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 i tsy possible mitsy andeha tsapatsapako am raha kara io. Saro-bavy koa laly ty, aleo aleo basy e. Oh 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 ary tsika anie lao ty tsy tompon-tanàna fa tsika vahiny e. Aiza manimbazimba raha ty fa maty an-tanin'olo ty gidragidra ambarako anao zany. Atatsika tsy mavozo grand pavois fatin-drano kely karaha io laolo avozoanao. Hay grand pavois boko zany. Ty ne tsy hainao raha anatin'ny matsabory io matoa izy nivadika mitsiry akata maitso karaha io e. Hay tsy koa zany e, retour kamy atsika. Hay basy atsika hipody e. Ah za tsary nety sababon-draha karaha ty nenty e. Mafana nenty zaho zany, sao maloto lamba jiaby reo. Oh laolo matin'aly raiky leroa fa mitsiry akata matsabory jiaby io. Ah atsika kony karaha hialaiala ato ato fa tsy manjary tany ty. Ah, mbola nibôbaka hely an-tany arô, ngalangala rivotro amoron-drano arô. Ary loso e, karaha nivadika hasy ndraiky tany misy rano be to. Anjaso edy. Wa madamo, wa madamo. Ô! Anadiny boy le tô i. Misy ino koa moa izy ao e? Miboa tô fa na misy raha mahagaga ko ny ato. Ah, mangelingeligny raha. Za kony misy raha atao akato e. Mba hitanà matsabory be nivadiky halany asitry rô. Amblendy za hagny edy raha ndio iantsôvany za zany akao. Ino moa izy? Rô tany misy matsabory rô nanjary hasitry. Voilà. Mana za kony mbô gaga mahita azy indray. Ary lô sain mora ny teo e. Tsy haiko ne, za zegny fô aketo kony tsika angala rivodrivotra aketo lasa tsy hitako aketo tany misy rano e. Ary aiza fô basy antsika tô niany mangala rano giahigna e. Antsika tô niany dôko lahy fatin-jaly feky e, tsy higiaka rano, tsy handoko, tsy hagnino, tsisy rano hisehagna. Ehe, tokony tena nahalany fagnahy za raha magnantô i. Oa! Rano be mbola fontry be nahaligny. Ary nagnino tsy antsôvina ampahampantaniagna hely raha magnan'io moa i lahy tsy fatan-draha e? Aa zay mintsy, tena ndeha hintsôvoka izy fa izy tena mahay mombamomba ny raha magnan'io. Raha misy ino raha matsabôry tô? Karaha raha tsy ary fahatany raha magnantô. Asa takatra vahiny reo mahatonga izy magnan'io, zare vingitry. Ehe, hitandregny raha feky eto ato e. Am, miboabaka anà papa, za vao minjay tany misy matsabôry. Hitanà i? Ao! Manomboka eto amin'izay koa feno raha reo ao. Hela na fitandrasana Jesoa fa aza songaina amin'izay fa hagnadaro raha reo e! Tsary nagnano ny afa firy ny firy volagniny aminahy amin'ny lafo ho avy zahay e! Ho vignitry zahay hoy izy kiho. Ke aiza moa rano igny baba? Rano io mbanaka fa rano be. Azoko mitsingevahevagna aby hafitry io e. Anao zay ko mandeha ndraiky, anao zay mizay ty ambany aka. Tandremo anao mandeha ndraiky fa anao maty e. Ke ke aiza fô basy niany angalantsika rano giahagny tô niany e. Ehe, izy teo ko fo tsy hay tany angalana rano giahagny ty e. Miakatra be lagnana vily igny fo kiva mangala rano fa azo minehaneha am raha magnan'io aka. Oa zalahy, zy moa zany vahiny aby igny fô zany nahatonga raha hinagnany. Afa zay mihitsy no volaniko fa hela aby e mba mandeha ndoto rano avy zika e mbola fa matra fa zay olo vahiny hely mandeha any tanàgna mbelogno to fa mazara volagny olo to amy tanàgna avy zy oe. Eh regny zegny papa, atato ndiakatra amy ville agny feky ndeha angala rano amy pompe e, zany feky hevitro. Ia, tafiditra amintsika baka jaly e, zare olo vahiny avy agny mampijaly antsika to, ma mahavita mamoroko olo mbola ha. Ndao tika hantsaka e. Ma tegna marigny aminay akato fa tsisy rano. Ndao. Sy ho ako amin'ny raiky zay mbô miara ô ndrameo tam harivariva e heregny bakao. Ia, zay ve ke enga hampôty fa mbola misy raha hilevako azy. Ho! Nanao akory longo mantsabory indra ny fenoka ahy tsy toa mbô. Hum, na zandre mbô gaga karaha feno hasitry. Hum, angao ela ifahindramantika meso amin'ity ndaty ireroagna agny hanampahatampahantika agnazy fa itika tsy maintsy mangala rano minday rano moly fa amy ay ao loha rano hanasa ampinga. Tegna marigny ngiahy e nda angala o meso aminjare. Ndao lahy tika roe ia ty ampogna ao etoa. Allo basy. Ndenary geria manao ody e! Tsy hay areo moa tsy zaka volagniko. Eh lehilahy rô hein! Anà kony zegny volaniko zegny e! An! Karakôry? Azafady dy, ampindrao meso be eo aminà eny nampitapahinay hazotry reto. An! Ya, tsy magnino, tô basy. Ary mô raha hagnino? Hangala rano bôka zay. Mô, hangala rano? Hangala rano aiza? Akaiky Matsabôro misy hazotry be reto. Oa zalahy ah, mô raha mbola misy rano. Zare ndre mbola misy rano. Aa, ia ô, tô basy meso zany. Ampidiano meso anahy avy eo e. Ia, tô hoe anah mpanapatapaka azy. Mijilova avao riha agny. Hum. Oa, ingahy tsy efa mahampy eky re. Hum, tsy mahampy eo fa tapatapahintika agnaby sisy eo sao de mba azahoantika maro. Raha kidikidiky aty ambao. Aô! Sady tika miherigna atoy amin'ny magnaraky mba eto avao tika miandro fa tsy mila manampaky ka fa tsy mindragny meso amin'ny ondaty agny. Aa! Ary ataovy malakilaky basy eh! Hum, sady izy toy kony fa vitany sao toy sy ho ao roa. Hum, ary maloto izy zegny, izy tô dôko fa matsabory mena eky eh! Hum, fa tsy atao mantsabory madio hinany atoy fa mantsabory mena. Henteo zao ranontsika igny, ie teo nangatsakatsaka henteo hinany maloto tegna tsy ho ao. Raha mba manjary inomagna avao hinany atoy va? Mahatonga fa tsy hay hoe sasitra rano baka aketo edy mbô tegna misy rano. Sady izaho hilatsaka président iereo mba hagnamboatse pompe ho aiereo fa itoa am raha mampanahira mampijaly. Voainga hanapaka avia. Ho, ia kay ro agny vao? Ia kay he ao zahay? Iana. Zaho? Azao moa olo minenigna aminay. Tsy hisagnao ty ampela mitsangana indroko amy ahy tsey aloha igny, tsy hisagnao. Ma, za tsy mahita ôlogno minenigna aminao akeo e. Ndra goakaho ery, mitoboha raha fa tsy treanao fa izaho hivolagna. Eh, andraso eo raha fa ho avy eh. Ary malakilaky basenao eh. Boa. Anangy izy mandeha ke ko tsisy olo e. Hum, handeha avao raho. Oa, mimpodiana. Anangy adobo akeo e. Ana koa latsaka agnatin'ny hazitra akagny. Ana fa tsy hita eky. Mba ihagnagna e tsy hisako. Handeha avao raho, zay poahany rehetany. Eh, eh, talio are gea. Tsara fo. Efa ela zay itokoragna aminao, sahala niany afaka andeha aminay ao e. Aia hao ty amiareo? Arô hagny, tsy laviko ndreky zany fa alô fôna magnaraka zaha, agny na mahita azy. Ah tsy manjary indesigny namako zaho boka anao tsisy nama tsy andeha amiareo agny e. Alô fôna mô ave zaha mangala izy erô fa alô fô tonga roa ze andeha aminay ao. Eh eh, tsy magnino, ndao tika roe. Oa, ana i moa ndeha aiza? Ana i ndreko fo mahay agnivo akagny e! Ana niany koa latsaka akagny! Maty e! Eo hery aho fa mbo halany fa izaho olona handeha amiareo agny e! Ake kony tsisy olo hafa ankoatry antsika roa eto kony e! Mbô hiherigna ndaty namako hangala anao atoy. Ndra ororo hamonjegny na fa ato lalagna mijotso aminay. Ha! Andeha eroa ndra. Ya. Tsy ho tojo ty raha ty anao liako. Nda fona mitsangana arô mandiana arô volankeminà ze zany ke tsy mila be famaliagna eky na. Humm tsy magnino. Vonjeo nareo raho aba! Ao azoko aminjay araiky fa am magnaraka koa za mangala raiky. Oue! Dobo akagny izy igny, io eto fa nivolaniko taminazy ihany raha mangala izy rôza. Maza zay to de plaza vaovao antanagna akagny fa raha magnantô tsy rariny eky e. Aza ramadama. Tegna gaga kony zahay. Raha nanjavonao sera ry jiaby teto. Ma zahiko ny mbô gaga e karaha lasa hasitry foagna ke. Mbô manakôjika ihany. Atsika ndise ka ohatran'ny hoe raha saigna kony tsisy. Indraindraiky fa misy tany nisavosavain'olo mety fa nisy olo niseky de ary izy tô lasa mena e. Za koa tegna gaga e. Izy teo masabory mady, izy lasa masabory mena. Ke mbô mety isaigna rano magnatô ihany. I mety fogna. Atsika hisavasava to tohizantsika fô le nisavosavain'ologno tô. Ke iny vadiko raha matevigny be ny hahitra io e, io tsy ty tapaka tagny e, tsy maintsy misy vao mahafaky. Atsika bôka andeha hindrigna Mesôrô agny. Ah tsisy fotoagna anaovagna zany e, izy koa mety alou direkta hiseky amin'ny tany magia hely fô tsika fa na zany na tsy zany tsy mahafapo izy tô niany fa nefa tafa dôko e. Ia, niany rô tsy mahafapo e, anà boka raha igny andeha hifirafira izy tsy magnano ke. Ke fotoagna bôka mandeha andro mais hariva any e. Mais hariva mpiasa mpagnampy antsika amizay fa tsy ho ela andeha hody amindreo agny. Za amizay ko sao de mitomagny koa. Antsika tsy nanana fotoagna hanagnano raha magnanjany fa aleo le misy ake fô isehagna e. Ary aleo basa hiseky. Oy! Manintsy zany? Ia izy tô lasa nanintsy kony e! Tsy arakaraka an'izy mena be tô. Aza aza maga zany madamo e! Rano mena nefa tsisy raha tahaka hoe na ankamankaman-draha na hakokakoraha, tegna karaha mena ho azy fô le rano. Fa izy tokony nahay nagnaboaka raha sampogno. Fa tsy ka sy vaky loha amizany fa tsy ka hiseky raha diantsika atao. Ty mafy loto fô tony any. Ia alou tsy ka hiseky. He! Lalaroe raha nisy tsy manjary seha afa vilagny mbola mandeha roe fo miala. Oh, zay le mba mbola hiseky hely eh, amin'ny magnaraka zany. Ary sa tsy vilagny ma hazala. Nanakory moa izy toy ato ô? Efa tsy manjary seha androany. Fa manakory zany madama isika toa hiseky fogna e. Ia tsy ka hiseky fogna, anomboka narokorokotiky hely. Ary hoe tsy manjary vilagny zala. Ia le baba e, amin'ny magnaraka zany fa tsy niany zay tô fa miseky zay tô ndray. Hitanareo izy. Rokoto di taiza nahaka ny vadiko. Ndre fa magnano azy kony zahio e. Maloto doko izy akao e. Ma maloto e misy tsikôko aby. Raha izy vadin-tegna edy fa kô lava tegna fa baraka am raha magnano zany. Izy boka problème tsary tako za miseky am taizagna anah ka. Zany mahatonga izy maloto be. Anah rokotoko vadiko ataoko madio anah niany. Ah oui, ino eky zany bebe oe? Ino mozy ka? Za zany misy raha voa tsy tiako ka ohatrany malamadamatra. Alaivo baka zavantsika azy. Ya, aleo ambasy angalako azy. Oui, kaboka tô. Ino moa raha magnano io e? Tô doko mety atodin'ny gana e. Eh mantodin-gana geda be magnano io. Ke ino raha nametra eto tô e? Eh za tsy mahay todin-draha geda be magnano io e. Oui, azy tô kony maro ty ato e. Misy telo aby. Hum. Raha mbô firy kilo eky ny todin-draha geda be magnani. Anao za mazoa mieritreritra zany fa raha ty direct ataovy agnabo reo e, ata saosy, ata kabaka hariva. Za tô tsy hinagna raha tsy haiko io e. Non, izy io atao rô fa lako tsy hinagna atao kabaka anakahy zay hariva. Hay hoanina zay raiky e. Ah, zegny edy e. I, ke anao fa hiakatra? Za tô hiakatra e, karaha natahotro ndraiky za nahita raha magnaniky e. Aiza lahy e, madame nahy tô zalahy by taho-draha e. Anao moa tsy matoky vadinao? Matokisagna bôka anah fa izy edy zany samposampon-draha tsara hainao. Izy koa misy raha miboaka e vadinah ty mbola fantatra afaka manohagna azy ambanina tsara be ke tsy raha atao raha zany. Ehe za tô ndeha hiakatra fogna e. Aa aza basy mbola hiseky e. Ya misehaseha ake. Hijiby kely lahy ty za zany am raha tô fa ouh aza raha. Anah aza mijibojibika ake fa handro fa koa maso tsôfotro. Ke magnino madamo andro izy koa tsôfotro e? Ehe aza mijibojibika akagny tsô tsy tafipôdy fogna. Anah aza mijoro raha tsy manjary be karaha zany edy. Anah miakara lasy ty. Eh za tô raha mbola hiseky e. Oh lalalala. Agnano ndraiky hely fahafarany fa. Nijibika akagny koa lalahy igny. Karaha tsy nety niboaka e. Oa Bernard e! Oa! Karaha niboiboiky rano. Bernard e! Bernard e, miboa agnaty rano aka anao e! Oa! Oa lah, tsy nateky vadiko igny. Oa Bernard e, miboaha eky anao ô, aza magnano raha mampambory olo magnan'io edy e! Oa! Miboaha eky anao za! Vonjeo za vadiko! Vonjeo za! Vonjeo za mekimeky! Maty za! Maty za! Oe! Miady amin'ny voay vadiko! Maty eky izy niany e! Vonjenareo! Ia, tratranareo navy, dalagna 1, ary volagna 2, nentina namboaka reo maloha mikasiky teo rano teo. Manomboka izy ke, tsy azo varimbarigna rano io e, tsy azo nanaovagna maloto, satria firenena gasy tatiazy fa nafa tôlogno, satria za fa firy vôlagna aminareo, tsy azo anaovagna maloto rano e, mbola magnano fo nareo zay, izy ke nafa tôlogno maro zy, zay izy e, misaotra tompoko. Ia, izy tovolahy manangan-tagnana igny ay, afaka mivôlagna anao tovolahy. Zay. Ô dadinay e! Mba tanisao aminay koa ny firy ma olona anatin'ny rano io ay? Ary iza koa anaran-dreo? Ia, afaka herinandro efa masa baka amazany. Nareo aby regny mo, fokonologno reo misy mamaly raha fohaninao zany e. Andoarandoary reo. Iza basa e? Igny vao avy igny hivolagna mbola kely malôha. Za misy raha koragniny aminà lehilahy toy e. Ndao basy. Za io malahelo am namako araiky igny lasa akagny tsy eto nipody eky. Ataovy sérieux ma. Marigny ko raha volagniky zegny e. Mba nondigna anazy ma ndesiny any. Iaoza. Zany tsisy idiranay zany malonareo manaingy zany. Zay tsy maintsy miseky to. Aô ary hafaka basy didinakahy e. Ein ino koa ny araiky ty. Anà lehilahy tô mbô za sarotro volagniny fa vadiko tokony nalain-draha tako e. Ay sarimbavy zany e, zay tsy samy mahalala ny raha zany, hitanao ty, ty tsy mipody amty. Ho hitanà bka izy miraigna raha volagnin'ôlogno fô. Anà koa tlô mino voe nahazo vadiky zay hainà tsara izy. Tsy efa firy grand pavois zany mama ty e. Atavo edy. Ia, sady nareo isaka jiaby zany e, lagniny mbola mahasaky magnano raha maloto akeo, mbola mahasaky miseky akeo, ehe, aza fa agny tsiko misy raha mahavoa azy agny e. Fa za fa nivolagna aminareo izy ato am-tanàgna eto, foragnan'ny rahanareo io mamoramora zany aminahy e, ke afaka mandeha mamonjy tsabo aby tsika jiaby, misaotra anareo navy mivory. Ay misaotra anao koa le vie. Aka mbola avy eo le kelihely be vava be mikapokapoka. Reo zandry madiniky mipetrapetraka reo amin'ny ville Belagna ato. Magnano nehinehy miseky rano atao matsaboa reto. Trano maty am-bava le maty. Izy reo boka mety hijomajomoka Majunga avy agny minehinehy mandeha ato. Maro be magnano be iny. Azonga, de de ke bazaraka Majunga maty ny hamata eny. Ary ho za ndraiky papa. Mba aiza moa tany manjary angadiagna vovo aketo satria afaka rano tena fa tsisy aketo. Le matsabory fangalagna rano izy zegny afafady igny afa tsy manjary angalagna eky. Ke planaka zetsiky hangady vovo za io mbô tafangalagna rano fa tena mijaly atsika e. Ehe, izy koa magnano zany, angadia fiko mariky vody mangatsiaka ko e. Akia ndreky koa tokony mbô haniry rano. Ia, maniry e, maniry rano. Ah, ia, tsy magnino basy e, angady keke basy zany. Zay e. Oh, le mampaso. Oe karakory ma? Tsy efa nahazoko fandrika antsika zay rô. Azo aka zay ah fa nahazo misy efitra ty izy aka zay fa lera legny. K'aiza zany lalagna antsika angala ziny any? Agnivon-drano ko rô raha rô ndreo e, fandrika antsika rô. Ah efa tsika mahita clé agnanaovagna azy e. Maro matoa tsika nagnano raha io mety fa misy clé hafa agnanaovantsika azy. De mazany tsy maintsy misy clé koa tsika ny angalantsika zio arô. Ary aleo rô nalaintsika zio e. Ary ndaboka na mangala ziro. Anaboko nagnano fandrika rô na mandeha nanalô. Ary lalagna tsika tefy karahantsika amy sisiny bararaty igny. Zay, ary aleo basy antsika. Ary ndao baka se. Ary za ndraiky lôlo mbô gaga ah. Tô nefa nagnano matsabory igny rô, nanjary nisy sarotra koa rô sy tô ndreo e. Ah, izy tô ndreo koa le tegna mandeha aminazy karaha mitsingevaheva. Tegna tsy doboko rô e, za tegna mbô gaga e, ambony ny aritra antsika zay. Azy tô ndreky karaha milamindamy izy zany, tsotra izy ty. Ha, na de za ndraiky mailomailo fogna fa tsy hainà raha boaka ny niany e. Oro, zahavo baka. Ino ma izy rô? Eh, vivi ny fantrina aky rô. Endre tsy vivi oe, karaha lamba fogna ake ndre, fompogny lamba be tsy haiky. Zay fa masonà gila izy ke zegny rô. Oa zala, mbala fa marana fa zahavina tsara tsy rô, aiza vivi ke? Ary mbô tenako hely anà. Ary couleur ino moa raha ny toy arô? Matsabory mena. Ary zay, ary mbô zahavina hely baka. Raha fandriantsika zay. Ampisaina amin'ny raha zany. Aiza aminjay vivi ke rô? Zaho am place nanaovana fandrika baka rô. Eh rô tsisy vivi oe, lamba fogna ke ndre. Ah tegna marigny, karaha lamba foagna izy ndry, karaha fômpôgno ary tsy ndriky misy ôlo agnatin'ny lamba i rô. Za koa rô tegna tsy matoky amizio eh. Misy ôlo misafotro rô io akao eh. Tegna za mbô magnanjany rô eh, tegna misy ôlo mintsy misafotro agnatin'ny lamba i ka. Atsika rô hipody tsô de misy ohatry le raiky teto igny koa. Ehe eh, atsika mbola tsy hipody fa aleontsika andeha rô fô sao mba anjarantsika fogna raha agnatin'ny zika. Avy koa heriandronaro hoe za fa minenigna zika izy. Aleo fô tsika ho za. Ary mindahy ary anareo ary mandeha loha corona hoe. Aleo basy za ndeha loha za tsy magnino. Zay, ambilà basy amoizako azy. Ôlogno, mifohaza de anao. Anà mifohaza. Ho atao. Mifohaza. Karaha tsy mifoha rô. Ary tsy vaiavy rô. Toro vaiavy e. Zavo hely dy sosorany zo akaro. Avadiboka zy. Aa nakoron'ny rabesy ty hoe avadihinaro. Ary anio gnanaovako azy mbola alako lamba tô. M. Moa. Mbola tsara nareo roa lahy. Moa. Aza misy mandeha milefa ve nareo ze mo anareo efa tsy tafiboka eto moa efa tsika no miaraka eto ze. Miaraka hagnino? Ino tsara? Ary efa tsy afaka andeha aiza zaho moa efa tsy hita ndreo miaraka ze eto. Akory zany rô? Ha, za magnontany anà bala, anà moa zovy? Za tompony matsabory ty, ize nanjary matsabory mena nohon'ino zany adalagnanare? Ary magnomana anare fa tsy maintsy andesiko mipetraka aminakahy agny anare rolahy na tianare na halanare ze ze. Oui. Eh, eh, aiza moa tragnonà? Aha, magnala za fogna anare agny anare mahita azy anare tsy mila magnontany zaha e. Oa zala, karaha mahay milentiky fô zay tô. Ô vaiavy tô. Za ko rô gaga e. Aha, atsika nefa andeha aminay ao e. Oa zala, andeha aminare ambany agny. Aminare moa akagny ambany tany akagny. Atao boka aminay zany tô, ambaranareo aminjay ze fa nare te tsy nahay, fa ize amizay gny anare mahay ho azy. Oh, afa mitratrako an'ireo gaudra toa ndreo e. Ary ze raha avy taminao fo sy teny ekeny. Aiza ze matekato. Areka za mifanolatoloka he fa nare tsy efa miala. Akory ze namako fogna nare niany. Oh le birle, afa mitendako rô rano indreo e. Za ko rô mbo fambory amy raha tô e. Za ko rô mbo somary efa taona hely edy rô. Avoty le olo. Aleo tsika hifampitagna. Maty ke. Oye, moi maty zalahy eh. Fonja. Ô zandry e, manao malakilaky fa andro anefa miha matin'aly toy eto e! Za fa mangatsiaka an'eto e! Ô andraso raiky ma za zoky be fa za mbola manosotra savony e! Ô laolo! Anà ma impolo manosotra savony isaka miseky leroa! Mafy laolo famonoana lolo am famo reo, tsy maintsy kosehina sora jiaby azonao. Tss! Andro fa matin'aly zay iny famo hitanao eo iny! Atsika ta mbola tratra taraiky am matsabory mena eto. Ay calme anao e, ty niany matsabory fotsy fa azonao. Ô anà malakilaky anà fa lambanakay nefa voasikinako e! Anà mbola taraiky tao anaty rano ao. Oye! Ha! Io ma le olo ity? Ole tsikoto! Ole tsikoto! Hama! Laolo itsy ndraiky anala baraka anakay laolo! Ha! Ira fa volagniko teo io! Karaha fa feno liona eto rano niseken'ny laolo iny teto. Ary savony iny mipitika amin'ny sisin-tany eto. Tsy nohanin'ny voay laolo iny. Ah, andraso andeha amin'olo mipetraka amin'ny sisin-drano ary. Vonjeo! Vonjeo ma zao ay! Oh oh laolo ay! Maty e! Ampeso fa zaho avy any! Alefaso moa pneu-nao iny ay! Oh laolo ay! Maty zao ay! Hay ma! Hay! Karaha fa tsy hita laolo io. Olé Skoto! Olé Skoto! Olé Skoto! Maty laolo iny donko e! Ama karakory fomba filazako an'iny amin'ny ray aman-dreninay an-tanàna any? Haa nidiran'ny problème eky ndraiky ty. Ela nivandravandrana fa navoa maso nangatra ndraiky e. Olé Skoto! Olé Skoto! Lasa nidondona anaty tranon'olo ato. Ode! Ode nareo ato e! Androso! Ah! Karakôry zoky lahy? Hoe karakôry? Ah! Ino ma tena problème-n'ny matsabory ty ino? Oza! Ary io mbola miseky akafo? Zandrinakay ny niseky tamin'ny sisiny tary izy. Teo foana izy tonga dia nanjavona tampoka. Za nanantsonantso anarana azy iny, hitako izy ohatrany misy biby zay mitolotolona anazy tany tanatin'ny rano feno akata io. Ka inona tena problème ny raha ty? Eh! Za any efa maty zany, anah aza mieritreritra zany eky fa za any efa maty zany. Ah! Karakory tsara ah! Afa maty zany, afa iko ny problème rano e, afa aka fa tsy manjary sehagna, izy koa miseky aka afa maty edy. Tokony asianareo soratra bôka am raha ty hoe tsy mety sekena tsony eto. Oh ramose, anah mo raha tsy te tamin'ny dadilahy be o namôrivôro ologno igny. Aa za tamzany nivarotra fa henoko ndraiky raha io fa hainao bôko mitady vôla dianay aty ke. Eo foana zandrinakay tonga de manjavona tampoka eo. Eh ary efa mbo araka menomenonao am zandrinah zany fa zany fa tsy namanao eh. Ka am tanàna aty ma tsisy soja be reny ndraiky angatahana tsodrano sao de mbola tafiboaka le dala. Ii tsy tafimpody eky io za. Andraso ndraiky levier eky antsofoky ambadika akao mikoragna aminao aky. Aa antsoy mihitsy papanao zany fa tena. Malasa adala ndraiky izy ko zandrinakay iny tsy hitako tena marina zany e. Ao, andraso bas zantso agnantso azy. Hazalahy! Dikan'izany zany ny matsabory ity zany tena fa tsy azo godanigny intsony manomboka zeo. Ha! Ah! Ty donko mety tena olo bavata am tanàna ty ty. Amo, izy tao olo geda am tanàgna tao e. Ianao, akeo anao mitantara problème anazy. Manao akory dadilahy? Salama anao tovolahy, manao akory? Ah raha tena angatako aminao dadilahy, zay ndraiky zandrinakay niseky teo. Vita ny nakay za niakatra tanety, ba zandrinakay mbola nisekiseky tao, nanosonosotra savony am vatanazy, basy eo foana izy nanjavona tsy hitako. Gaga amizay zaho misy biby zay mitolotolona anazy anivony matsabory io ao, asa karakory fomba angalako zandrinakay fa maty za koa tsy miaraka am zandrinakay mody Majunga any eh. Hein, efa zay re nivolagiko taminareo teo, namory fokonolona teo. Alama sy feo, irany io tsy azo mitovy ny volaniko taminareo, ary mbola merina aloha fô, afa io jamais. Ka tsisy hevitra mihitsy zany fomba angalana an'izay dadilahy? Hevitry ny tsy haiko zalahy eh, fa tsy haiko, fa raha haiko aminareo ko mbola velogno reo, mody eh, modia. Ok, ya, ewa basy eh, misaotra anao dadilahy tamin'ny resaka zay fa ataoko magnakory filazan'izay am ray aman-dreninay an-tanàna any. Eva, tsy haiko fa afa io zany eh. Anah feky mahay raha volagninao agny. Areko ny merin-draha. Mialognalogna areo amin'ny tany misy areo agny. Izy koa vahiny an-tagnan'ologno mba magnontany, tsy magnanognano fahatany. Zagny ty raha volagniko e. Zay ty fôgna, zay tany omboagna. Anontaniagna ato amin'ny tanàgna, ino tsy mety atao. Zay fa Velogno fogna olo fogna aminareo. Ary velogno ataovy raha hely. Iny tegna velogno olo izy igny. Matetiky tamiko volagna anahy zao. Za igny gaga. Ary anah vao mila ake fogna. Tonga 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 anahy. Karakory dadilahy? Aleo mbola hivolagna fogna. Ndao anaro kely boss. Ka zandriko anie mbola tsy hita dadilahy. Ia io koa fa tsy naro e. Ndana mandry egny mahita azy koa. Tsy aleo afaka raha kiboay ake boss. Karakory? Aleo ny antony ko tonga soa raha toy e! Aleo ny ndamako rô! Mbola tabako anahy aketo. Nangala kobay eky dadilahy ty a! Ya ya ya! Andeha za dadilahy, andeha za! Haiko edy e! Amizay zay handeha e, fa olo maditry jiaby re efa nazoko ka ze raha atanare rano feky fa zahay handeha fa i hasy ndraiky efa tsy miala edy e fa anare mahay ze raha tianareo atao am rano moa fa tsy rarahinay eky. De efa afaka mandeha kay zany olo na vahiny na ato an-tanàgna magnano raha malito ake miseky. Ze raha atanareo ok afa afaka mandeha akeo aby anareo refa namezako fafampo zegny ze raha ndeha hitanareo ok tsisy raha tsy mety hitanareo ok ze fotony zahay fa tsy ka. Ehe, mazava zany e, satria aminareo teo reto no mbola zany aminay, azonao zany, tsy avy aia fa tsy avy aminakahy, tsy avy aminay. Ke zany mba tsy raha malahelo. Aha, za tsy managna alahelo aminà moa olo nanagnako alahelo efa presque nalaiky edy jiaby satria regny tegna ndrô nandoto teo. Ehe, maro izany e, mba niaraha nahita. Kay le ze mandifindra eky e. Ehe, zay io, efa tegna nidifindra amy tany navianay feky e, elanay agnivon-tanàgna eto. Satria boka anare belagna eto boka sarotro dregno loatra, alefo zahay mandeha, tsy doko anareo tampitry matimaty eky. Ia, marigny nareo io e. Zay fa veloma e fa za fa tsy boaboaka aminao eky. Ia e, misaotra anao ô, azonao izany. Avy za volagna avy zany igny fa mety dibidibigna amizay rano e. A Carlos e! Eh mo Carlos tsy ino zala. Ô Carlos e! Ah, nagnakôry papa? Ia, ino ma izy koragna io zany? Zay le mipetraka an-drano ao zany taminahy teo baka te. Hoe zay raha ataontsika amin'ny rano zegny e, zay raha hitanareo ao fa mety aby jiaby, zare fa tsy ao, loso, heraka zare, reraka zare hamono olo. Ary tokony alanjareo ake baka asitry be io lasa magnelingelingoly miseky. Io baka sazin'olo jiaby magnaratsy tsy manjary ake. Aa eh eh tsara ndraiky baka zany e satria o tanisay agnaty tena fa tsisy na vao vily nangadikonkony zegny tsy naniry rano aby e na nenagna da vôdimanga reo ze na raha tsisy rano aby ranon-drahana. Eh eh manomboka zao keo nda re nda mifômba fangalana rano be agny fa atsika manjary miseky ireo feky manomboka izeo agnaran'ny matsabory. Matsabory mena feky e. Aa, zy mô afa zany feky natagnarigna azy io. Ia, arahiny couleur anazy feky baka. Ia ô, afa hita zany e, taloha bôka izy teo matsabory madio, izy e lasa matsabory mena.